Ny Araba toko la stop kovavy amin'ity takarivan'ny alarobia fahavalo amby roapolo ny volana janoary efatra amby folo dimy amby folo amby roa arivo ity, izay andro natokana fitondram-panjakana malagasy ofisaona pirenena atsiarovana indrindra izany ho an'ireo namony aina sy ireo niarambona vokatry ny rivodozany sesy farany teo. Manasanao mpanajana naraka ny fampalalam-bavao hatramin'ny farany ny toetrandro eto Madagasikara amin'ny akapobeny, ny vokatra sy ny fanampiana samihafa azon'ireo trabony manoloana ny orana ny sesy ary ny ko ilay rivodoza farany teo teto Madagasikara. Nazahoana ako ny ka de hoentina amintsika ihany ko izany amin'ity andro androany ity. Akoatra izay, ny famatsiana herinaratra eto Madagasikara izay isany mbola mampimenomenina ny vahoaka malagasy hoentina amintsika, ary isan'izany ihany ko ny fanomezatoky nataony tompona andraikitra eo anivon'ny orinasa Jirama. Mahakasika ny toetrandro aloha no anomboantsika ny fampalalam-baovao, na dia samyna feniny fepetra marivodoza azy i diamondra ao amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina, eo ihany koa inisa ao amin'ny lakandrano Mozambika, dia mbola tsy misy fiatraikany goavana eo amin'ny toetrandro eto Madagasikara aloha ny mahakasika ireo rivodoza ireo. Raha ny fampitam-baovao azo avy eo anivon'ny sampandrarapahalala ny mety toetrandro. Ravakarandriamanala Samira Samuel no mamintina ny vaovao. Tsy misy fiatraikany amin'ny toetrandro eto Madagasikara ny fisian'ireo rivodoza roa, dia ny rivodoza diamondra sy eunice. Ny rivodoza diamondra dia ao amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina, raha toaka ao amin'ny lakandrano Mozambika kosa no misy ny rivodoza eunice. Farany anakiroa aloha ilay rivodoza misy amin'izao fotoana izao. Ny anankiray moa diamondra lay efa nahazo anarana tamin'ny talata, tamin'ny talata diamondra. De tamin'ny omaly alina indray a le rivodoza faharoa eunice na feno fepetra izy dia nomena anarana. Na izanona tsy izany a, ny toerana misy azy tamin'ny sivy ora teo a ho an'ny diamondra manokana dia any amin'ny dimy amby roapolo sy roanjato sy telo arivo kilometatra tsy motsinanany Tomasina. Eunice kosa dia any amin'ny dimanjato sy arivo kilometatra avaratra tsinanany Antala. Raha fitinina ny mikasika an'izy roa an'ny toetrandro eto Madagasikara dia tsy misy fiatraikany mivantana amin'ny toetrandro eto, satria ny antony a lavitra izy ary mbola mana lavitra ny Madagasikara ihany koa ny diany, satria mizotra mianatsimotsinanana izy amin'ny afangan'ny mpandeha mandidina ny roa ambin'ny folo kilometatra isan'ora. Ny alizay hatrany no mandrafitra ny toetrandro eto Madagasikara araka nambaran'ny teknisianina avy eo anivo ny sampa nampamantatra ny toetrandro, ka mahazo vahana amin'izany ny atsika rahana erika manify. Any amin'ny faran'ny herinandro kosa ny vinavinaina iverina ny rotsakorana saika manerana ny faritra eto Madagasikara, ka isany amin'izany ny eto afovoantany.